Atolotry ny Fréquence Plus sy ny ekipa ATV ho anao izao ny fizarana voalohany amin'ilay tantara mitondra ny lohateny hoe. Fahadisoam-panantenana. Tantara nosoratan'i. Vahatra Nasaina. Ola Loviny. Naiaravy. Fanjaniaina Rakotonanahary miaraka amin'ny. Rijaniaina, Mamy Nantenaina ary Fano Rabearivony. Nandray feo. Roberto. Kirakira teo amin'ny lafiny teknika. Sarobidy Stella. Nanatontosa. Vahatra. Gasy Rakoto. Aa! Dia ahoana tokoa moa za ty e? Tsy misy n'iza n'iza fa dia onjonjoko sasamirery ny fiainako. Raha ny harena aloha dia manana betsaka avy amin'i papa sy maman izay nitaiza ahy e. Fa hatreto dia tsy misy mazava amiko hoe nahoana no ireny vazaha ireny no raisin'ny reniko e. Tsy possible hoe ry zareo aloha no niteraka an'ahy satria zareo dia sady fotsy no maranidranitra no mbola teratany frantsay ihany koa. Za kosa anefa mifanohitra amin'izany. Dia mety hoe aiza izany no tena ray sy reny niteraka ahy e? Ah, 28 taona aho izao, mbola tsy mazava amiko ihany ny fiainako. Dia nahoana re no hifarako e? Te hanambady aho nefa tsy hitako izay atao e. Haiko fa noho ny harenako no mahatonga an'ireo lehilahy maro be mikôtikôty anà any am-piasana. Tsy te hiroboka aho e. Soa hanenenako indray andro any. Hay, nahoana tokoa re aho nataon'Andriamanitra ratsy tarehy be toa izao e? Sa ve izao ilay hoe tsy indray azo ny fandriana mafana sy ny valala manatody? Aleo rangahy hitady fomba hafa hijerena ny fanahin-dehilahy izay tena ho vady matotra fa tsy ireo mpirendrarendra fotsiny. Iango a! Ahoana za ry dada? Tadidio hatrany anaka fa hianatra no alehanao any Ivo any e! Mianara tsara! Eny re ry dada. Ee, zava-poana mantsy raha zany lova sy vola aman-karena izany e! Efa niainako sy nilomanisako izany fa mandalo fotsiny ihany. Io fianarana io ihany no tsy mba mamitaka ary mitoetra ho mpanavotra mandrakariva e! Tsy adala ny Ntaolo raha niteny hoe ny fianarana no lova tsara indrindra. Azonao izany e? Eny re ry dada a! Ka mananatra anao aho anaka a! Mianara dia mbola afaka mampianatra anao ny ray aman-dreny. Voaray daholo re izay ry dada a! Fantatro tsara izany. Eny e! Diso fantatro loatra mihitsy aza. Aza manahy ianao fa hanao izay fara heriko mihitsy aho ary tsy maintsy ho tratrako ny tanjoko e! Eny anaka a! Mahatoky anao aho. Dia izao e! Ahoana ry dada? Raha ohatra ka misy zavatra ilaina na sahala amin'izany an, dia aza misalasala mihitsy fa antsoy aho. Aty amintsika koa mantsy efa mba misy réseau rahateo e! Hanao izay azoko atao aho mba hahatafita anao. Ianao mantsy sisa no mba any anteherako rahatrizay e! Misaotra ry dada a! Ah, miomàna amin'izay ary ianao fa misy fiara iny e! Enga anie ka mba halalaka. Hita hoa ry dada. Io fa nijanona retsy a! Mandehana tonga dia miakatra maka toerana fa akariko ny entanao e! Eny ary e! Zay fa veloma ry dada a! Soava dia retsy e! Mandra-pihaona indray! Ahoana izany lahy ry Sedera? Ireny hitady asa an-tsirika toy izao foana ve lesy ny fiainan'lah nefa mba manana mari-pahaizana baka ihany? Humm. Ka ho afaka ny hanao inona koa moa letsy e? Izay aleha rehetra ity mitaky expérience avokoa, nefa inona moa ny expérience ananako eo e? Humm. Zany eo ihany fa dia sahin'ikala Jessica ve rangahy no mifitra ahy rehefa tojo bandy lebany izy? Eny izany. Eny e! Diso fanantenana tanteraka amin'ny bandy. Zao ka firaka takalo sisa, sady tsy an'ny atsy no tsy an'ny eroa. Humm. Oay le ty e! Hay aho lasa tany afovoan'arabe. Saika voadona aho marina. Mba tandremo izany ramose a! Mijere ihany lalana amin'ny manaraka a! Miala tsiny indrindra tompoko ô! Azafady fa variana be aho. Humm. Manana olana angamba iny zazalahy iny. Raha izany aloha no hoe tsy misy fitohanan'ny fiara fa afaka mandeha mafy dia tena voadona izy e! Izany eo ihany fa ohatran'ny efa imbetsaka no nahatsikaritra an'iny zazalahy iny tety amin'ity faritra ity an! Hitako mivezivezy mihetsinanana sy miakandrefana eto foana izy. Izy aloha tsy ratsy e! Efa eo akaiky eo sahady lery nefa vao teo ny tary aoriana be tary. Aleo mody tsapaiko hoe ny toetrany e! Alatsaka eto ity 5000 ariary ity dia hojereko eto amin'ny retroviseur eto ny mety ho fihetsiny. Sady efa eo akaiky eo. Mody atao toy ny tsofin'ny rivotra e! Zay! Iny tokoa fa nihazakazahany ilay vola. Hum! Antananarivo mahita vola tokoa moa ko. Tsy zarana aza misy kitapo latsaka. Madama a! Azafady madama, ity ilay volanao nanidina teo. Oay! Misaotra betsaka. Eh, veloma madama a! Ie, veloma ianao misaotra a! Tena naveriny ilay vola teo. Mba tsy nampoiziko loatra an! Donc, tsara toetra izany iny lehilahy iny nga izany. Humm. Dia mbola tsy nahita kandra foana ve rangaha hatramin'izao le? Ny andro nefa ity efa amin'ny 10 ora maraina. Humm. Za koa rangaha ny adala. Tahaka izay tsy naveriko tamin'ilay madama intsony ilay vola omaly iny fa nampoisiko. Ss, masaka hisolelaka koa aho hoe hahazo fankasitrahana kay izy. Misaotra ve lesy ny mbô azo. Mana efa milatsaka ireny f'elah no midorororo ra Sidera a! Haka ny any am-paosin-dry zalahy aza lesy atao f'elah mihitsy no mitaty e! Ss, henjana lesy. Fa oadray, fa tsy fiaran'le madama omaly ve io e? Ary tena za mihitsy kay ny antsoina. Aleo haka ny asako ihany sao mba hisy famonjena rangahy. Za koa efa noana sahady zany ka. Fa izy koa aloha ohatran'ny mbola tanoranora ihany na dia hoe ratsy tarehy aza. Manahoana ianao madama? Za no nantsoina teo ô. Ie, elah mihitsy nantsoiko, manahoana elah? Fa iza aloha ny fiantso an'lah e? Manahoana tompoko? Sedera ny fiantsoan ka. Ay, faly mahafantatra an'i Sedera. Ny ahy indray feno. Faly mahafantatra anao koa aho madama a! Ahaa mbola tsy madama aho ka! Fa ho aiza ianao raha tsy madiso? Toa tazako amin'ity toerana ity foana mantsy isan'andro an! Eh! Mba mitady karama e! Izay no ivezivezeko eto isan'andro. Mitaditady an'ireny asa tselika kely ireny no ataoko e! Izaho manko tsy mba manana asa mahavelona sy raikitra izany nge e! Izany an! Ary raha ohatra omeko asa ianao dia ahoana? Izany e! Fa asa inona tompoko? Soa mba misy tokoa aloha any aminao any e! Mitady sôfera aho mantsy e! Mbola tsy nahita aho hatreto, ka raha manana fahazoan-dalana amin'izany ianao an, dia raisiko. Eh! Ka vao be fotsiny ange ny permis-ako e! Vao haingana aho no nampiditra azy mantsy. Non, mety izany ka! Sôferako ange izany fa tsy hoe hitondra camion akory e! Ka ahoana? Vonona ve sa tsia? Tonga dia eny avy hatrany ny valiny tompoko ô! Zarako aza misy an'izany ko! Ay! Tsara izany. Aleo rahampitso ary ianao raisiko eto e! Mety aminao izay e? Tsy maninona mihitsy ka! Tena mety tsara. Dia misaotra mialoha tompoko ô! Eny ary e! Veloma Sedera! Veloma tompoko! Oe! Ho tafa ihany ialahy ry bainina raha izao ny fandehany a! Tsy maintsy ataoko izay iarahana amin'iny dia manaraka ho azy ny harenany e! Efa samy ho ratsy ihany amin'ity fitiavana ity dia mba aleo samy hanao izay hahafalifaly ny fony rangahy! Tsy tena irery ry Jessica mahay mijapy ny zanaky ny lebany a! Sedera koa mba mahay! Mba iza amin'ireto ankizy marobe ireto ary no mpiara-mianatra amiko e? Sa ve izy daholo izao hitan'ny masoko izao? Loza koa rehefa sambany vao mba miakatra ety Ankatso ka. Zany raha mahita izay vodiny soloany amin'izay atao. Aleo mihitsy aloha hanontany an'ity ankizy iray ity aho ka. Azafady ange e! Eh, ahoana ny anao izay? Manahoana aloha e? Eh, manahoana ianao? Ianao angaha mianatra eto rehefa avy eo? Izany hoe miditra amin'ny folo? Humm, eny e. Miaraka amin'ireto ankizy be dia be ireto. Ary ianao? Ie, ao koa izay mianatra raha ny fahalalako azy, fa tsy haiko hoe aiza avy ny mpiara-mianatra amiko. I Ando aloha ny fiantso ahy e, ary ny anao? Humm, i Ando? Faly mahafantatra an'i Ando ary e. Ny ahy indray i Liva. Haintsika izany indray fianarana ato ihany fa tsy mifankahalala fotsiny ko. Tsy afeniko amin'i Liva aloha fa tena tsy misy fantatro mihitsy ireo mpiara-mianatra amiko ireo e, mbola vaovao be amiko daholo. Humm, zany an! Eny e, za koa anie mba toa an'i Ando ihany e, fa ny ahy indray izao ny salle fotsiny no itondrako azoko e, dia izay miditra ao izany no heveriko fa mpiara-mianatra amiko e. Marina izany, fa ianareo aloha avy aiza raha tsy mahadiso e? Humm, ny tena tanindrazanay sa ny misy anay izany moa izany no tena tianao ho fantatra e? Humm. Izy roa mitambatra ko. Hay ve! Avy any Malalalondo ny tanindrazanay. Dia ny aty indray eny Ambohimanarina aho mipetraka. Hay ve! Eh, ary nareo? Zay avy any Amboananarivomamy no tanindrazana dia eny Anosizato no mipetraka. Hay ve samy tsika avy any an-tanàna ihany reto e! Inona moa izany fa nahazo namana aho zany ko! Na za koa aza. Oay! Efa miditra ny ankizy fa ndao koa hiditra amin'izay ry Liva sao tsy hahazo toerana eo. Hum, marina izany. Efa amam-bolana sahady izay no niasako tato amin'ny feno. Tsapako hoe sariaka be amiko izy isan'andro. Za koa miadana ka lasa hendry tsy fidiny. Azoko daholo izay ilaiko sy tiako. Manoatra noho ireny vadiny ireny ato. Hay se ry fiainana e. Hay ve izy iny ka tsy misy an'iza n'iza fa dia izy irery e. Dia tena hoe izy irery ihany. Tsy manambady, tsy manan-kavana nefa dia mpanan-karena be ohatran'ireny. Mety hoe vazaha angamba ny havany matoa misy an'ireo sarina vazaha mivady ireo ato an-tranony an! Mila mihetsika elah ry CD raha tonga ny fotoana andrombahana ny amboara. Tsapako hoe tsy tia azy aho noho ny haratsiany saingy amiko rangahy ny fitiavana izany tsy mahavelona aho. Izay hihinanana sy hiadanana izao ny atao, indrindra amin'izao fiainana sarotra izao ko. Ary aleo matory amin'izay ka. Lozako manonofy eto fotsiny. Audrey, mba iza koa ary izany e? Iza izao? Izay ihany lesy a! Voay ahy aloha. Hay ve e! Andraso vetivety ary e! Azafady, nanelingelina an'lah ve aho? Tsia ka, mandrosoa ianao e! Ee, dia mahazoa toerana eny amin'ny sisim-pandriana eny ry Feno a! Misaotra lesy a! Hum, ka ahoana? Misy ilanao ahy angaha? Sedera a! Hein? Tsy hoe misy ilako an'lah loatra e! Fa tsy mahita tory aho dia nankaty amin'lah, sady mangatsiaka be ny alina an! Zao ny fanararaotana Rasedera a! Mila mihetsika elah a! Tonga dia tairiko eto ity fa ze hiafarany any rangahy hitobohany e! Sedera a! Fa toa tsy mamaly hoa elah e! Hein? Tsy tian'lah angaha ny hankanesako aty ka! Andeha raha izany. Aiza kosa e! Ha, misy zavatra tiako lazaina aminao ry Feno a! Nefa toa matahotra aho sao bedinao ka voaroaka amin'ny asako. Izay no somary mahalasa saina kely eto. Izany? Aha. Fa inona lesy izany? Teneno fa tsy handroaka an'lah izany aho e! Ah! Eo isisihako eto anilan'lah mihitsy aloha dia teneno amin'izay. Feno a! Oh! Manam-pitiavana anao aho. Hadisoako ve? Tena marina ve? Tena marina ve hoa zany? Hay tena marina izany ary efa ela fa tsy sahy namboraka azy fotsiny aho raha tsy izao. Moa ny zavatra rehetra koa misy fotoanany daholo e. Sedera, za koa ange tia anao e. Efa ela niandry anao hiteny an'izany saingy zao tokoa angaha ny fotoanany e. Tiako ianao ry Sedera. Tena marina? Eny ankia. Etsy roko raha tsy matoky ialahy e. Misaotra akia a. Faly be aho. Zany? Andao amin'ny amiko matory ary e. Mangatsiaka be any manko. Andao akia malala a. Mirana ny saiko mijery anao ry aiko Ianao ilay fitsikinao nambabo ahy isan'andro izao Ah! Hatreto aloha dia mandeha tsara ny fianarako e! Tsy misy ny olana fa ny saina no somary reradreraka. Izany eo ihany fa mba nanahoana ary izay re dada izay e! Izaho koa moa tsy mba mahavita miantso azy firy fa dia variana amin'ny fianarana foana ko! Toa hitako ery ny fahasahiranana any an-tanàna izay. Vonjeny ny atsy, vonjeny ny aroa. Raha mbola teo mantsy Neny a, dia tsy sahirana i Dada. Oay! Tena i Dada ity marina! Saro-pisainana ianao lahy. Vao eo mihitsy aho no mieritreritra azy. Allô? Manahoana Dada? Manahoana retsy e? Salama tsara zanako? Salama tsara ka! Vao nieritreritra an'i Dada mihitsy aho ka io Dada akanjo niantso. Inona ny vaovao any? Tsy dia misy loatra fa ny raharaha no manahirana e! Hainao ihany fa fotoanan'ny fambolena izao. Marina izany, nefa na izany aza, aza dia mandrera-tena be loatra ry Dada a! Manakarama re olona a! Efa izay mihitsy izao no ataoko aty ka! Ahoana ny fianaranao ao anaka? Mandeha tsara ka, tsy misy mampanahy. Hay kosa! Endre tsara any an-tanin'olona any ry Ando a! Sao sodokan'ny fandrosoany hariva any ka ho babony. Ianao tanora rahateo, mahaiza mamindra anaka a! Eny ry Dada a! Matokia ianao fa hiezaka aho reharehanao. Misaotra anaka a! Ary ny vatsy nanao ahoana? Efa ho lany? Mbola misy hampiaray volana ato ka! Vao oviana koa ve ry dady nareo no nampitondra tamin'ny taxi-brousse dia ho lany sady a! Ko raha tsy dia efa hihinan-kanina no atao raharahako. Mba manontany fotsiny aho retso fa tsy hoe maninona a! Tsy tiako hijaly mantsy ianao e! Tsy manana afa-tsy ianao aho. Misaotra dada a! Chérie ô! Ahoana akia? Andeha ho eny Ambolokandrina eny aho lesy dia mety harivariva vao tafody a! Misy fety amin'ny bandy akama izay alehako eny. Zay indray ialahy sy le mandeha lava. Tsy mba hita mijanona ato an-trano mihitsy ialahy ity tato ho ato a! Na za aza indraindray toa mitady tsy ho tsaroan'lah intsony ny fisiako. Chérie a! Tsy misy an'izany fa inona ary ity e? Efa hiezaka hijanona amin'izay ary e! Fa ity pro efa vita dia aleo aloha mba handeha kely a! Zany a! Eny indray ary ko! Manantena ny fiovan'lah zany ry Sedira malalako a! Eny hoa bebe a! Fa raha tsy mampaninona an'lah aloha dia mba omeo vola any aho e! Manomboka oviana indray moa no mampaninona izany e? Makà ao anaty vata-tsarihanao lesy a! Ze ampy an'lah alaina a! Tsy tiako indray hoe efa any amin'izay alehany vao hiantso anah hoe andefaso vola aho, mandreraka! Eny akia vadiko a! Misaotra lesy a! Etsy orohako mihitsy aloha io takolako mahafatifaty kely io ka! Humm! Mamy! Dia ny fiarako no entin'i lasa nen'lah? Fa azoko entina angaha ny an-dry? Maninona moa? Ento raha io no tian'lah e! Waouh! Milay kosa izany a! Merci lesy malala a! Zay fa bonne journée ndry e! Hendry tsara any am-piasana any a! Eny lesy a! Dia elah koa hendry tsara a! Mazotoa ny malalako! Iza ihany ary ny Ando no mbola tsy tonga nianatra foana e? Efa firy izao andro izao? Humm! Zany moa eo ihany fa tsapako ohatran'ny tsy à l'aise mihitsy aho ao am-pianarana raha vao tsy tonga mianatra izy iny. Eh! Izy koa moa sady sariaka no tsara tarehy ko! Dia mpinamana tsy mifankafoza e! Humm! Manomboka eto anefa dia toa tsy haiko intsony mihitsy ny hitahiry ny ato am-poko. Ny tia mangina azy eh! Tsy maintsy aborako aminy rangahy izany fitiavako izany e! Liva, toa variana be? Hum, ah, ndry koa manaitra ah! Lasa saina fotsiny aho hoe aiza ihany ary ndry no mbola tsy tonga foana hatramin'izao. Fa mbola taiza aloha i Ando e? Hum? Bonjour aloha e! Miarahaba tsy vita dia fanontaniana sady no hitsenanareo anay. Azafady tokoa ry se a! Manao ahoana i Ando? Ao tsara? Ie, ao tsara ka! Elah zao no tsy ao tsara eo. Aa, rehefa tonga ianao dia ao tsara amin'izay aho ka. Aiza koa misy an'izany lesy? Marina izany ko! Fa zao i Ando a! Inona lesy? Misy zavatra. Misy zavatra tiako lazaina aminao zay. Afaka milaza ve aho? Dry, inona ny olana? Lazao iadian-kevitra ko. Tsy sangisangy tsony mihitsy anie ity ry Ando e. Mba matory amin'ny minitra vitsy monja aloha e. Eny ary e. Lazao fa mihaino anao ary aho. Ka zao ary ry Ando a. I Ando! Ah, oui, hein. Hatramin'izay nahitako anao izay dia. Tsapako hafahafa izany ny ato anatiko ato. Fa ahoana lesy? Tia anao aho ry Ando a. Tena tia ary vonona ny hanaja anao hatramin'ny farany. Tia aho Liva. Andraiza ny fidobodoboko ny foko marina. Tanteraka ihany ny nofinofiko. I Ando a. Tia ahy koa kay izy. I Ando! An? Toa tsy miteny mihitsy ianao fa. Variana mandinika eo fotsiny. Humm. Eny e. Mety hoe tsy nampoizinao ilay izy saingy tena niady aho. Tena niady tamin'ny fitiavana mangina anao nefa indrisy fa tsy vitako intsony ry Ando a. Izany ve ry Liva? Ee. Na izaho koa aza mba toa an'lah ihany ry Liva a. Mitia mangina. Nanonofy saingy. Elah aza mba manana tombony satria afaka mamboraka, za kosa amin'ny maha vehivavy ahy dia tsy afaka fa tsy maintsy miaritra na dia tsy zaka aza izany. I Ando a! Toa variana be foana hoa ianao e! Eny e! Mifona ary aho raha nahatezitra anao ny zavatra nolazaiko teo e! Mifona aho. Aleo fa hiezaka aho raha tsy anjarako ianao e! Zao ry Liva a! Mba omeo herinandro aho hisaintsainako tsara, mety amin'lah zay e! Eny ary e! Misaotra ndry. Sady efa iny avy iny koa ramose fa ndao hianatra amin'izay tsika e! Oriando a! Ahoana indray e? Zay vao tsaroako fa amin'ny latsinainy izao ny anie ny aterina le boky e! Ka ahoana ny ataontsika hum? Hay tokoa moa! Nefa raha tsy diso aho dia mbola misy tsy vita ny antsika e! Hum, ie. Toa ohatran'ny mbola misimisy ihany izy ao a. Andao rangaha mba vitain'ny rahariva iny e. Mba mihafy kely fotsiny tsika amin'izay ko. Ok, tsy olana izany lesy e! Ary mangina amin'izay fa efa ato am-pianarana. Humm, tena tratra hariva tao amin-dRalioka tao aho letia e! Fa nilay kosa aloha ny ambiance androany e! Ny olana dia ny ankizin'ny zalahy manja kely daholo fa tsy takany ahy. Soa ihany fa tsy nitondra an-kiala feno fa raha tsy izany dia afa-baraka tao! Tsy maintsy nandeha ny resaka hoe bandy ohatr'izao ve lesy elah dia ireny ny sipa mba irany, lany angaha ny vehivavy sy ny sisa e! Aodry! Fa ahoana koa tony sipa mandeha irery tony e? Sady amin'izay dia izy irery tsy mba misy namana? Hum! Tena zaka! Oay! Io fa manakana le! Ary andraso ajanona ny fiara. Ahoana le ndry? Manahoan ramose? Manahoana ndry? Fa ahoana no mandeha irery toy izao e? Tsy malala matahotra? Ka tsy fidiny hoa ramose a! Mba ento ara sitrakao fa tsy nahita bus tsony. Zany e! Fa aiza ndry mody? Eny Anosizato. Anosizato? Dia raha tsy mahita fiara hitondra zany ndry dia handeha tongotra hatreny? Ie. Hum, ao miakara ary fa mampalahelo ndry e! Zaza vavy manja kely toy izao ka handeha irery? Misaotra tompoko. Sedera ny anarako fa tsy tompoko ka, ary ny an-dry raha tsy mahadiso iza? I Ando dia faly mahafantatra an'i Sedera. Torak'izany koa. Fa avy aiza aloha ndry ity e? Avy nianatra aho. Nirava tamin'i Neny izay dia mbola namita devoir tany amin'ny cyber aho vao nody dia Izany e? izao tratra hariva be izao. Hay ve e! Eny Ankatso no mianatra? Eny tompoko. Zay indray ry Ando sy ny tompony. Oay, azafady Sedera a! Mba zay ahy. Eo fa alaiko foana ndry raha tia ndry. Tsy manahirana ve izany? Avelao amin'izao ihany fa misaotra ry Sedera a! Ndry koa ka lalako foana ange iny e! Eny e, asakasaky ndry hafahafa amiko eo ange e! Sedera hono. Tsara tarehy izany ratovolahy. Sady jereo ny ato anaty fiara no tena manoatra noho ny ireny eny amin'ny paradisa ireny. Tena tsara sady raitra. Ah! Midobodoboka be ny foko. Tena ohatry ny ialako tsiny aminao ry Liva a! Tsy hahatsindry an'ity bandy ity ianao na oviana na oviana. Soa ihany aloha fa mbola tsy namaly ny fangatahanao e! Eh, tsapako reraka mihitsy aho fikarakarana ny eto an-tanàna ka. Aiza ka vonjena ny an-tsaha, vonjena ny an-tanàna. Ery mahory tokoa ity harena ity ka. Fony mbola nahantra sahirana izay naniry mafy ery mba hanana. No mba efa me Monsieur Bertrand sy Madame Agnès izay notadiavina indray nefa toa manahirana no mikarakara azy. Eh, mba lasa aiza tokoa ary izay ry zareo ireny no mipetraka e? Amam-polo taona aty aoriana tsy mba nandrenesam-baovao intsony. Eny e, na izy mivady lehibe ireny aza ve izay tsy efa tena manjoko amin'ny tany izay e? Ny aza hitako aza moa ka hoe efa maty. I Fiderana kely indray kosa mety efa manana ny tokantranony farafaharatsiny. Raha mba tiana tompoko vavinao ry vadiko mantsy izy iny dia mba teto anilako ry zay. Zao ty ka ny onjohonjonay sy ando kely sisa no miriaria amin'ity fiainana ity. Za koa no harary saina amin'izany eto ka. Ze mahasoa ataon'Andriamanitra e. Za aty tokoa ve dia hiaritra an'ity feno dia eto foana e? Na dia hoe mpanana aza izy toa tsy vitako ka. Mila manala azy aho rangaha. Mila mikatsaka ny tena tiako aho. Atao tsy fantany fotsiny dia milamina e. Ary andraso atsoa ny kialaianto. Iza no mahita sao mba ho zakako ihany iny. Ohatran'ny tsy lasa kosa aloha raha hionona amin'ny kiala ratsy tarehy be ity ato an-trano ato fotsiny e. Allô? Manahoana ry? Manahoana? Fa iza io zafady? I Sedera ihany akia hadino sahady ve e? Ilay nanatitra an-dry tamin'ny zoma hariva avy any am-pianarana iny e! Humm, hay ve e! Ahoana? Ahoana ahoana moa fa mba manina dia miantso e! Sa bedy? Bedin'iza ry Sedera? Ramose ohatra ko. Aza manahy ny any akory e, tsy misy ramose zany aloha zao e. Zany a! Zany eo ihany fa zao no iantsoako an-dry e. Hoe ahoana izay? Gasy rap. Mba afaka ve ndry raha asaiko hiara-hisakafo amiko rahampitso hariva? Fa misy inona ry Sedera? Inona ny antony? Humm tsy misy antony re fa mba tiako fotsiny a! Afaka ve ho ako? Eo moa e! Mba manaova afaka. Ianao koa dia midongy ohatry ny zazakely. Eo fa ho avy ary aho e! Yes! Faly be aho! Misaotra mialoha akia! Neheveriko fa tsy ho avy ndry teo. Andray! Fa nga dia paozin'olona tsy matotra sy mpametrapetraka loatra ny fahitan'i Sedera? Ah tsy izany kosa e! Fa ny ahy ange tsy afaka amin-dRaolombelona e! Hum! Aleo hoe tsika no mivily e! Sa tsy tianao io toeram-pisakafoana io? Non! Tsy misy hoe tsy tiako izany ka! Tiako daholo izay hitondranao ahy e! Sady efa asaina fotsiny ve dia mbola hifidifidy toerana koa e! Ay ok ary e! Eh, andao amin'izay ary isika e! Eh, mahazoa toerana dia jereo amin'ireo izay tian-dry. Za andeha hikomandy pizza hoentin-dry mody rehefa avy eo. Iza amin'ireto re no ataoko e? Be loatra koa izy ireto ka. Sambany ndry ry ady vao mba niditra hotely toy itony. Ela ny ela. Shh! Za koa ohatry ny olona adala ka. Aleo ity no jerena sao tonga eo ihany Sedera ka ho gaga izy hoe izay tsy mbola nahita izay tiana ihany. Aha, azafady namihana an-dry irery teto e. Iza ilay kaomandin-dry? Ataovy an'ito ry Sedera a! Tsy maninona? Somary ohatran'ny lafolafo kely mantsy ny vidiny. Ianao koa. Matoa aho manasa dia efa nivonany amin'izany ndry a! Aleo fa atao mitovy izany ny antsika e! Garçon! Reto lesy ny kaomandinay a! Hum, dia ahoana ry Ando a? Sao dia tsy azoazonao aloha ity hotely ity e? Sedera koa o! Tsy misy an'izany hoa, tiako be ary ko. Izany e! Ok ary e! Faly aho rehefa tianao ny zavatra ataoko. Fa mandra-pa tonga ny sakafo aloha dia misy zavatra omeko anao aty e! Tianao ve aloha sa tsy tianao e? Zavatra tsy hitako kosa ve dia fa inona ilay izy? Tsy be fanontaniana fa ny fanontaniako aloha valiana e! Tianao sa tsy tianao? Ianao koa o! Hum tiako ary e! Hay, akipio ary ny masonao dia omeo ahy koa ny tananao e! Zao? Mba inona re izany e? Midobodoboka be izany foko izany. Zahay, ahirato amin'izay ary ny mason-dry e! An? Toa rojo volamena tsara be. Tsy. Aza be ahy ihany ry ry Ando a! Foko anao iny ka raiso am-pitiavana. Satria nahoana ry Sedera a? Satria tiako ianao. An? Tia ahy hoe ianao? Eny ry Ando a, tiako ianao. Tena tiako ary vonona aho haka vady anao. Sedera, tsy nampoiziko. Za koa anie ka efa ela no tia anao e. Tena marina? Avo ny lanitra ka tsy takatro ry Ando a. Hay koa ianao tia anà i Ando. Ahoana? Afaka manoroka anao ve aho? Eny rahavako. Tafaraka ihany izay Sedera marina. Tsapako hoe tsy dia tiako loatra noho i Liva aloha izy saingy ampy ahy ny harenany e. Miala tsiny aminao aloha ary Liva a! Ny fitiavana tsy mahavoky. Ianto. Liva, bonjour elah. Manahoana ianao? Fa maninona hoa ianao no toa lasa niova be izany tato ato e? Hum? Niova be ahoana koa lesy an? Hita avy izany ko! Taloha ianao miandry ahy foana vao mody rehefa mirava tsika. Zao lasa tsy hita intsony fa any dia tsy hita. Manana olana ve aloha i Ando e? Hum? Tsia ka! Tsy manana olana re za fa maika lava e! Sady manao cours informatique izay koa mantsy aho dia ny tapany hariva foana no fotoana anaovako an'izany e! Hay ve! Noheveriko fa misy inona mantsy ko! Mety kosa aloha ny anao e! Ianto a! Ahoana lesy? Andao tsika hiala kely eto fa misy zavatra ho teneniko anao zay. Ndao ary e! Aza hitako ka hanontany an'ilay valin-teniko Liva. Nandrasany mantsy aho tsy namaly azy mihitsy dia efa dila izay ny herinandro nifanarahanay. Shh! Tonga rangahy dia tsoriko aminy ihany ny marina ka! Tsy handiso fanantenana ahy ny fanapahan-kevitro. Hum! Aleo eto ary tsika ry Ando. Ie, mihaino an'lah ary aho e! I Ando a! Afaka mahazo an'ilay valin-teninao amin'izay ve aho? Efa dila mantsy ilay fotoanantsika e! Io tokoa ary ny an-dry ry Ando. I Ando! Toa variana be hoa ianao e! Ahoana amin'izay hoa? Liva a! I Ando. Ka tsy hitako ange izay holazaina aminao e! Ny tena marina lesy dia tsy manam-pitiavana an'lah aho. I Ando. Toy ny anadahiko no nandraisako an'lah hatramin'izay. I Ando a! Miala tsiny indrindra raha tsy nahafa-po an'lah ny valin-teniko e! Andray kosa akia. Tena marina ve izany sa misangisangy ianao ity e? Angaha moa izany dia mba fisangy e! I Ando a! Tena marina izany. Tsy tia anao aho. Efa misy olona miaraka amiko any ry Liva a! Tsy anjara ny antsika. Ary aza malahelo fa mbola ho avy ilay anjaranao e! Humm. Indrisy ry fitiavako. Diso fanantenana tanteraka ianao. Tsy tamiko ka. Tena nivalo-maina tampoka teo ilay zanak'olona marina. Diso fanantenana noho ny amiko izy. Indrindra koa mbola noteneniko taminy hoe efa manan'olon-tiana aho. Malahelo azy ihany aho saingy tsy misy azoko atao intsony e. Ny ailika mahia no miverin-dalana. Tsy hanary an'i Sedera izany aho. Ianto a! Andeha hody angamba akia za. Odry, fa maninona? Fa angaha ianao tsy hianatra? Hum. Ohatran'ny marary be koa ny lohako e. Mazotoa ndry fa lasa aho e. Ah, ok ary e. Ndry, mila hifamingana mihitsy ny tongotr'i Liva. Mampalahelo ery ity izy saingy ataoko ahoana moa e? Tsy afaky ny hampirafy aho. Shhh! Hody ato amin'ny kalatava tsoavaly iny indray. Shhh! Tena mankaleo ka. Aleo fa vao tonga ao amin'ny trano ity fiarako ity dia bobohako indray io toaka nentiko io. Amin'izay aho tonga dia matory ka tsy azo nenelingelenina intsony. Efa miezaka mody alina araka izay tratra ny tena fa mbola andrasan'ny kala ao ihany. Tsy malala tsy tiana tsy. Hein, tonga aho fa aleo hiditra ny fiara ka. Ao. Ary aleo pehana amin'izay ity zavatra ity aloha. Ah! Hum, mahery izy izany a. Ary aleo taperina mihitsy ity iray tavoahangy ity rangaha. Hum, zay. Hum, day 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 day. Mangidy izy izany le ty Rasedera. Sady toa hafahafa sahady aza izany a. Hum. Aleo amin'izay rangaha andeha hody e. Aleo hidiana ny vavahady soa hisy hanimbato ny fiara. Zay. Ary aleo hody amin'izay ny bandy e. Tsy reveko. Tonga dia tsy reveko kiala feno io rangaha. Tonga dia tsy asiako sira iny raha vao be sermon io. Hum. Hum, tonga aho fa aleo vohaina ny trano e. Mino aho fa mbola tsy nidinika aly ity. Aiza ry kiala ratsy tarehy be ty a? Ah, ndray ry Sedera, toa mamy indray elah e! Sady amin'izay amin'ny firy alina vao miditra ny trano? Dia maninona? Tena tsy te hody alina amiko za mimenomenonana ze tiako ihany io! Ary mainty hariva aza mifampikasikasika ry anona. Sedera a! Ah, fa tsy esorina ve ny akanjonao sy ny kiraronao e? Sa entina matory? Mbay zany hoa, Eo esoriko aloha e. Tsy mahalala tsy tiana mbay zany. Sedera ô! Ahoana akia Malala? Fa maninona hoa elah ty e? Maninona? Tato ato elah dia lasa saina lava. Jereo fa nihena hatramin'lah mihitsy. Misy olana? Eny e. Olombelona ve moa mba ilaozan'olana ry Malala? Izany hoe misy zavatra karakaraiko izay dia mbola tsy vita foana ilay izy hatramin'izao. Izay ange akia ny sakana tsy hitondrako an'lah any an-trano e. Fa raha vao milamina izay dia entiko any elah e! Zany? Gaga mihitsy aho tsinona. Elah milaza fa mipetra-drery nefa mbola tsy nentin'ny lahy tany amin'ny lahy foana aho. Aika misy antony goavana? Alamino tsara akia. Andrasako foana na ho ela na ho haingana e. Misaotra akia Malala a. Raha mba fantatrao mantsy ry malalako fa ny fomba isarahako amin'i kiala feno iny no mampiasa ny saiko a. Raha hisaraka aminy amin'izao koa anefa dia hiala maina satria azy avokoa na ny fiara na ny trano itoerako. Tsy hiala anefa ihany ity mandodona ny ho any an-trano. Na ho ela na ho haingana dia tsy maintsy ho fantany na ho fantatro feno izao ataoko izao. Dia amin'izay fotoana izay aho mety ho votsi-droa, sady very harena no very olon-tiana ihany koa. Sedera a! Ok akia moa izay ilay variana be ka! Manjary tsy misy tsirony anie ny fiarahantsika mivoaboaka raha manao toy izao foana ndry e! Mitrakà fa za eto foana e! Humm! Marina tokoa izany akia! Ao fa hiezaka a! Tato ho ato izay dia tena niova be mihitsy Sedera. Lasa alim-pody matetika, nanjary nisotro toaka ihany koa. Fa dia nahoana loatra ary e? Tsy mba fombany anefa izao a! Ato an-trano izy tsy hoe mijaly fa tsy ory n'inon'inona. Izao rangaha efa misivy alina mbola tsy tonga foana. Ny hiafarany angamba dia havidy azy tanana mihitsy raha mitohitohy izao fisotroana izao a! Eny e! Tiako elah ry Sedera, eretako foana izay ataon'lah amiko na dia. Tsapako mitady ho diso fanantenana milaza aho dia tsy kivy. Ny tokantrano koa fihafiana hoy ny fitenenana e. Ny izay efa tonga kosa angamba ka aleo tsy hanaiko. Sedera, fa nahoana ialahy no alina be toy izao foana vao mody e? Sady efa maimbo toaka be indray an! Mbay idirako fa tsy be sermon e! Iza no lazain'ity fa maimbo? Hein? Sedera, azafady ary e! Mandehana tonga dia mandefa hanidy trano aho a! Mandehana amin'ny malalako. Sûr e! Tsy maintsy hoe handeha izany ko! Ho aiza amin'izao alina izao indray moa raha tsy hiditra any an-trano? Andraso alaiko vetivety ny sakafon'lah. Tena tsy reveko tena ry fiainana. Tsy manja ohatran'ny ando fa ratsy tarehy be tssss tssss poa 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 elao fa rora paraky. Ao misakafo amin'izay dada a! Makia dodo tsika. Ssss tsy mila ahy e! Andray ry Sedera! Fa nanao inona anao ary ireo vilia ireo no dakanao ohatr'izany e? Maninona ianao rehefa tsy hihinana raha miteny ka? Ka tsy reveko e, tsy reveko rangaha, un point c'est tout, mazava. Ka tsy tiako ny fombanao ry Sedera a! Tranoko koa nge ato fa tsy anao e! Dia maninona? Dia maninona raha tena ny trano? Dia soloinao ireo vilia vaky ireo e! Soloiko inona? Solony raha mitady Maty aho neny a! Sahaza tena tsara. Ay dia efa mahavita mamono koa. Lasa ianao mandeha any. Lasa hoa! Shh, lasa koa rangahy mibandy a! Ary aza mitaditady ato ataoko ma. Andray! Dia lozanao ve ary Sedera e? Aza mandeha moa e! Hay ty tsy mahafoy ahy akory no mody maty kiambo fotsiny. Ao fa hijanona amin'ny bandy raha zay no reveteny a. Ndao isika i Dodo fa omeko bisous bisous be ndry malala. Andao ho ankizy amin'ny malalako zany atory a. Sedera a! Ahoana akia Malala? Efa ela ihany akia izay niarahantsika izay a! Dia mbola tsy afaka mankany amin'lah foana ve za? Soa mba tsy tia ahy akory aza ianao e! Tsy misy an'izany akia ry Ando a! Tena tiako tena tiako be ndry fa mahandrasa kely aloha an! Any! Shh! Elah mahita lazaina foana. I Ando a! Vitao tsara akia aloha ny fianarana fa tsy mamaika ange izany e! Tsy azoko mihitsy. Taloha izy nilaza hoe rehefa milamina ny zavatra ataony dia entiny any aminy any aho. Izao indray lasa ny fianarako no resaka. Shh! Tsy raharahako izany e! Ny harena no fantatro. Tsy te ho diso fanantenana aho fa aleo ekena ihany aloha. Ary toa variana be e! Izany Malala a! Sa elah tsy hianatra intsony? Rehefa vita ity taona ity dia hijanona amin'izay aho ka! Sady elah ange olona mpanana be io ko atao inona intsony moa fianarana e! Marina aloha izay e! Fa na zany aza mandrasa kely aloha Malala a! Tsy ho ela elah dia entiko any f'aza matahotra a! Eny indray arako! Miandry satria tia! Humm aleo endrasana sao votsotra eto ny harena. Misaotra akia a! Fa mandeha any lah aloha mikomandy zavatra hafa hanampiana an'ireto fa lany sahady ireto e! Ok vadiko a! Lasa vetivety an! Tena vaky mihitsy ity ny lohako. I Ando tiako loatra misisika ny ho any an-trano nefa i Feno no tompon'ny trano ipetrahako. Raha fantany angamba izao dia ho asa fotsiny. Aleo rangahy mitady solution rapide a! Tsy maintsy vadiko ianao ry Ando a! Tsy havotsotro intsony ianao e! Mbola misy deux pages foana hono. Hum, ny olona efa reraka. Raha tsy boky maika teriny ity dia navelako tato. Dry. Iza koa izany? Sa ny malalako? Hum, tena i Dada ity. Allô? Manahoana Dada? Manahoana anaka? Ianao izany dia tsy mba miantsoantso mihitsy an! Sa sahirana amin'ny fianarana? Ka izay indrindra! Tena sahirana aho ry Dada a! Rotoroto lava izy ato. Mahereza re ty a! Efa kely sisa. Fa firy taona tokoa moa izany ianao ity mianatra any e? Humm! Reraka ry Dada fa amin'ity angamba sisa. Tena marina e! Tsy misy fiainana ho ahy mihitsy. Eny e! Ianao ve moa tsy hahalala an'izay hatonina anao ry Ando a? Ny anjarako aho dia ny mampirisika anao foana. Fa rehefa tsapanao fa ampy dia mijanona ary ko! Eny ry Dada a! Dada ô! Ahoana anaka? Bedin'i Dada ve za raha mitia olona amin'izay? Ianao ity koa dia tena mampime mihitsy anaka ka! Efa 20 taona ange ianao izao e! Dia tsy hahalala ny mety sy ny tsy mety amin'ny hoavinao ve ianao e? Fotoana izao ry Ando a! Hevero ny hoavinao ary tsarovy fa ianao sisa no hany mba taranako. Eny ry Dada a! Misaotra fa azoko ny tianao ambara. Zany io ihany fa ahoana ny vatsinao any e? Efa ho lany sa mbola misy? Mbola misy ry Dada a! Aleo amin'ny faran'ny volana indray Dada no mandefa. Eny ary anaka a! Zay no niantsoako anao fa raha tsy manana ho lazaina intsony ianao dia tapahako ity a! Eto am-panaovana zavatra mihitsy ary Dada fa mba tapaho a! Mirary soa be dia be ho anao any e! Misaotra retsy a! Mazotoa ianao! Chérie a! Fa nga ialahy mbola tsy matory foana? Matoria ndry ny hatory fa hiezaka koa aho e! Fa ahoana no hoe hiezaka e? Misy olana nga ialahy? Nanenina tamin'ny zavatra nataoko an-dry ary feno aho. Izay no tsy mampahita tory ahy io. Dia vitako hatramin'ny mikasi-tanana an-dry mihitsy ve rangahy? Malala a! Aza mieritreritra an'izany hoa elah. Ampy ho anah ange ny fiovan'lah e! Ary matoria amin'izay moa e! Eny ary akia. Na izany aza mbola mamerina mifonana aho an! Mifona akia za. Eny hoa Malala a! Bonne nuit amin'izay elah a! Misaotra akia vadiko a! Ey Ando! Raha mba ianao mantsy no miara-matory amiko amin'izao an! Dia ho feno ny hasambarako. Aza manahy akia fa tsy ho ela dia antsika ny tanàna a! Io fa resy tory sahady kala ratsy ity. Anio fara andron'ity anio. Aleo hiala moramora haka an'le antsy ato ambany fandriana ato. Maty tena androany. Zay. Aleo alaina moramora ny ondako hanapenana ny vavany. Aoo. Miala tsiny ary feno a. Manelingelina ny fiainako ianao. Isa. Roa. Telo. Tena mifona ary feno aho. Tsy tia anao aho. Ary aleo tonga dia trobarana amin'ity antsy ity amin'izay ny fony. Inona ity? Zay, io fa tsy mihetsika intsony. Maty izay ka! Tsy maintsy aleviko atsy atsinanana atsy ity ary zao dia zao ihany ny anaovako an'izany. Lasa izao rangaha, aleo tonga dia fonosina amin'ity lamba hohanina ity ihany e! Ao, izay. Ary aleo bataina amin'izay e! Tena tsy hita intsony Liva marina. Nalahelo mafy izy tamin'iny fotoana nilazako azy iny fa tsy anjarany ianay. Ah! Aleo antsoiko izy dia resahako fa efa akaiky ny fanadinana faran'ny taom-pianarana ka sao tara any. Njay fa misaona. Allô? Allô? Manahoana Liva? Manahoana ianao? Vaovao any? Elah zao no tokony hanana vaovaoko. Fa nahoana no tsy tonga nianatra tsony e? Humm. Gamo ary se a! Mazotoa nareo e! Liva a! Aza manao an'izany moa e! Haiko fa no za nge no antony mahatonga an'lah manao an'io e! Mba maneke moa ny lahatra e! Lehilahy ianao fa tsy vehivavy. Sady za ange manaiky fa ho namanao foana e! Iando a! Tsy tantiko mijery anao eny nefa tsy ho anjarako akory. Diso fanantenana ny foko. Liva a! Inona ary ity? Mitrakà hoa fa lehilahy. Mahaiza misedra zavatra mafy amin'ny fiainana. Matoa nge tsy za no anjaranao dia mbola misy tsaratsara kokoa noho za no any e! Manàna finoana sy faharetana e! Eny e! Na izany aza ry Ando a! Ao fa ezaka raha izay no tianao e! Hamono anao anaty eritreritro aho. Noho izany, tsy te hahita ny salovan-tavanao intsony ny masoko. Andray ry Liva! Sao dia mbola tsy voky aloha ny malalako e! Afaka mbola manampy ange e! Ok izay akia, afa-po aho. Misaotra an'lah fa tsy mahandro intsony aho tonga any an-trano fa avy dia matory. Elah koa o! Sakafo ve dia isaorana e! Bisous no tiako tambiny raha mety. Elah koa mba mahita atao. Eo ary e! Ary andao amin'izay andeha hody fa efa mandroso maizina ny andro. Marina raha tsy efa amin'ny 7 ora hariva izay. Andraso aloha fa aza maimaika toy io e, inona ary ity? Ka alina be aho vao tonga any an-trano dia tsy hahita tory eo indray aho ka. Ialahy tsy mba ho namako akory. Iando a! Ahoana akia? Valiako an'io ilay hetahetan-dry hatramin'izay ange e! Ilay hoe ho any amin'lah ve za? Hein, iny indrindra. Miandry an'lah ny tokantranontsika. Andao rahavako. Tena marina? Eny ho'a, marina izany. Izay no nahatonga ahy tsy dia hita an'lah tato ho ato iny ange e! Nandamindamina ny trano mba handraisako an'lah. Waouh! Faly be akia a! Andao handeha ary e! Maika hahita an'izany akantsika roa izany aho. Andao ary e! Dia tsy mba misy oroka akory ve akia nefa vaovao tsara be izany no lazain'ilay olona? Eo ary e, lako be dongy! Ary mitsangana amin'izay dia andao handeha. Andraso aloha hametraka an'ireto volan'olo ireto aho e. Izay. Ary andao ary e. Sedera! Ahoana akia? Mangatsiaka angaha ndry e? Izany mihitsy ka! Misy aloka mainty be io amin'io fiara io. Sss! Ndry koa ve adala e! Aiza izay aloka eo? Andao handeha kah! Sedera! Jereo fa io mikopakopaka io ny lambany! Matahotra akia a! Iando a! Sao dia mba marary azy ndry ity e! Aiza izay eo, aiza? Oadry! Fa nankaiza koa izy teo? Tena nisy aloka mainty be nge hoa teo ry Sedera e! Toa tsy hita tampoka teo izay nalehany. Ao miakara dia handeha isika ka! Aza mirediredy eo. Tena tsy diso ny eritreritro fa nisy zavatra nanaloka teo. Dia nankaiza anefa? Hum, mba hafahafa koa izany zavatra hitako androany izany ka. Mandehana mora ihany ry Malala ka! Mafy loatra ange izany e! Fa nanomboka oviana indray ialahy no matahotra e? Sedera! Aa? Tandremo fa misy olona eo afovoan'ny arabe io! Ndry koa rangahy manao sangy ratsy a! Aiza kosa izay olona teo? Manaitra fotsiny tssy. Natolotra ho anareo teo ny fizarana voalohany amin'ilay tantara mitondra ny lohateny hoe. Gasy Rakoto. Fahadisoam-panantenana. Tantara nosoratan'i. Vahatra nasaina. Nolalaovin'i. Naiaravy, Fanja Naina Rakotonanahary. Niaraka tamin'i. Rija ny aina, Mamy Nantenaina ary Fano Rabearivony. Nandray feo. Roberto. Kirakira teo amin'ny lafiny teknika. Sarobidy Stella. Nana Dodosa. Vahatra. Mbola hitohy.